Eny ary ry havana malala izay manatrika eto androany. Araka ny fanamafisana izay efa natao hatramin'izay moa dia ny tenako Andriamatoa Marc Tatandraza dia manamafy hatrany ny amin'ny fanohanana an'i Andriamatoa Andry Rajoely. Tsy hoe akory hoe tonga dia nanao fahatanitany fotsiny za fa efa hatramin'ny ela izahay sy Andriamatoa Andry Rajoely no efa niara-niasa ary efa nifanome resaka hatramin'izay fa hifanohana, hiara-hiady. Iarahantsika mahita moa fa mbola tsy nisy ny ady teny amin'ny 13 mai dia efa izaho no nitolona mialoha nanokatra lalana mba handresen'i Andry Rajoely. Efa hatramin'izay moa tsika dia nanadihady foana fa misy mpanao mpanao politika ambadiky ny Tatandraza. Ary izay mihitsy no tena antony nagnenjehana ahy hatramin'izay ary nagnendrian'i Andriamatoa Hery Rajaomampianina dia izay zavatra izay hoe misy mpanao politika anie ambadiky ny Tatandraza io e! Fa tsy mety hainareo izany mpanao politika tambadiko hatramin'izay. Fa rehefa zaho manao fitoriana filazantsara na manao ohatran'izao dia misy mpanao politika ambadikin'io. Ka vao haingana moa zany nanomboka tamin'igny tolona igny vao nanovako fanambarana hoe i Andry Rajoely no tambadiko hatram'izay. Ka izay no nahatonga zaho zany fa nanao propagandy foana hatram'izay satria zahay moa samby tanora de aleo tanora ho avin'ny firenena sa ahoana ry a? Zany mihitsy e! Ya, aleo miaraka am V foana sa ahoana? Zay V foana ny antsika. Ya, efa ela zany zahay a no nanokatra lalana ho an'i Andry Rajoely. Nareo moa mety gaga ihany hoe ka naninona anao nagnenjiky resaka politika, politika voalavo hoe ary e, malamaloha e, nagnenjika an'i Andry Rajoely. Marikevy tsara an, asio fanamarihana tsara fa na dia niteniteny mpanao politika zao tao tsy dia nasiako resaka momba an'i Andry Rajoely. Na izao nanao video video regny an, somary nanao fialantsiny kely fotsiny aho tamin'ireny fa niniako tsy nisiana resaka mihitsy ny Andry Rajoely satria io le olo tohanako efa hatramin'izay. Io ange na dia ny na dia iny le tolona tamin'ny 13 mai nge ataonao tsy raha nisy nahatolona an'io raha tsy zaho foana no tena nitolona mafy tamin'ireny fotoana ireny e. Nifanome top foana zahay tamin'ireny. Zareo foana mpanome vaovao hoe ah mihetseha indray Apostoly e, mihetseha indray ianao e, mihetseha miaraka amin'ny mesobe. Zay nahatonga ahy hitanareo nitondra mesobe ireny. Efa misy par téléphone ireny. Le tiako resahafina eto zany tsy hi-devoiler secret marobe an. Fa efa ela aho no nanohana an'i Andry Rajoely, nanomboka tamin'ny 2013 an, jusque amin'ity andro androany ity. Ka noho izany dia tohanako hatramin'ny farany io olon-tohanako io ary tsy maintsy lany io raha mbola velona koa Jesosy. Raha mbola velona Jesosy tsy maintsy lany io olona tohanako io. Sa ahoana zalahy? Zany mihitsy e! Zay ilay izy. Manana antoka lehibe zay fa tsy maintsy lany. IV. Iza tsy maintsy lany hoe? IV. Tsy maintsy lany iny. Tsy maintsy lany io. Tsy maintsy lany Andry Rajoelina io ka. Zay moa ty video voalohany ty an, fa mbola ho tohizako indray bakeo. Misaotra anao nagnaraka an'iny fandaharana voalohany iny fa mbola hiditra amin'ny fanindroany indray tsika. Misaotra tompoko.